Ino moa zalahy ataontsika toa io? Azafady président tsy henonay mihitsy anao. Magnino raha ty reporter-gny? Iarahabaina ihany koa ianareo ao amin'ny fikambanan'ny fiara mamily manana familiana ankavanana. Alohan'ny hirosoantsika votoatin-draharaha aloha dia tsara ihany no miresaka amintsika inona moa izany solombavambahoaka namantsika izay tonga etony. Fa tapaka zao zany ny atao hoe tapaka zao ny delestage a, ny lapam-panjakana antsika tsy mandeha ny jiro efa ho adiny firy zay, kanefa ny raharaha koa nefa ny antsika misy ao anatin'ny ordre du jour izay fandraisana an'ireto vahinintsika ireto. Ka fanapa-kevitra no raisintsika eto androany na hoe ataontsika amin'izao a capella hozy izy ny fitenin'ny avy any atsimo any a, sa ve ho ahemotritsika amin'ny fotoana manaraka ilay izy a, Izay. Ialana tsiny aminareo vahiny hoe amin'ny fotoana ohatran'izao, amin'ny fotoanan'ny anareo raisina mihitsy no tapaka ny jiro, tsy mety miverina hatramin'izao an. Efa manao intervention ihany izahay any amin'ny jirama sy ny sisa fa mbola tsy miverina ilay izy hatramin'izao satria tsy hoe resaka secteur hono ilay izy fa tsy resaka hoe hoe satria misy lapam-panjakana eto an, fa dia hoe resaka ilay secteur mihitsy no maty misy fanamboarana. Dia ny dikan'izany izany tsy fantatra na ao anatin'ny fotoana firy na fotoana inona na ora inona no mandeha ity jiro ity. Na izany na tsy izany ary an, haka fanapan-kevitra ihany tsika raha ohatra ka hozy izy tsika hoe ho ataontsika amin'izao an, satria hihaino an'ireo olona ireo tsika. Ilay izy tsisy fanapan-kevitra ho raisintsika fa dia séance d'information sy sensibilisation nataon'ireo namantsika ireo. Raha ohatra ka mety amintsika izay an, dia ho ataontsika ilay izy. Kanefa tsika ihany koa misy an'ilay code de la route iny tsy maintsy ho ampidiran'ny code Amin'ny ordre du jour manaraka dia manjary mavesatra be antsika izany ilay fotoana. Tsika amin'izao ve hihaino an-dry zareo tsika dia samy vita eo sa ve ho henotsika amin'ny fotoana manaraka? Ato amintsika Ramatoa Filoha, rehefa natao ilay izy dia tokony natao tamin'ilay tsisy jiro teo. Izay koa izao ny vokany 11 sasany. Ato ambony ato efa vonona daholo. Izay efa impolo angamba nangataka hoe mba hisy fivorian'ilay vaomiera fa ohatran'ny hoe dia ny tenako irery miasa irery amin'ilay izy. Mba nahazo indray izay androany izany an, mba hoe tafiditra tao anaty ordre du jour ilay fivorian'ny commission fananantany an, dia eo anoan'ity dia tonga eo dia zéro lahy indray sisa tavela farany eo. Ka mba tsy anananay tsiny hoe raha olo-dimy no mitondra baolina irery nefa isaky ny vory za irery foana no tavela eo zéro lahy dia mba miangavy izay hoe aleo izay hivory amin'ny commission indray satria amin'ny 11 sasany ny fotoana nomena anay na te hahemotra dia izay manao ato aloha dia ato izany. Misaotra anao député, député Jean Michel. Andraso manao satroka io député azafady. Manao satroka eo alohanao azafady. Azafady, manao satroka eo. Satroka anie azafady hahamora zavatra. Ato tsy misy zavatra hotapahana. Fa resaka fanazavan-dry zareo ireto fotsiny an, tokony raha vita ny mamaky teny maizina dia aleo vakina aloha dia apetraka manaraka tsy atao tsy adopte adoption atao hoe fa zavatra ho atao an, fa aleo henoina ny feo an, raha iny mamaky teny amin'ny maizina tsy manino dia avy eo miakatra, mba ho anomentsika voninahitra an'ilay olona tonga androany fa raha ohatra ka hoe izay, avy eo isika tsy mivory rehefa avy eo miakatra fa tsy maninona. Misaotra anao namana député Jean Michel. Ya, misaotra président. Zaho aloha Dia mangataka amintsika député ato hoe ho reporter-na ty zavatra ty e. Na i rahalahintsika ato sy anabavintsika tonga eto izao anie sarotra be ny hanomeza fanazavana anatin'izao iziny izao e. Ka ny ny emploi du temps-tsika malalaka be e. Tsika tsy misy projet de loi eo fa ny code de la route zay no zavatra mba dinihintsika. Azontsika ahemotra io na rahampitso io na afak'ampitso io na alatsinainy io an, azontsika ahemotra. Malalaka anie ny timing-tsika e. Tsy misy zavatra tery eo fa inona moa no hiasana anatin'izao vizina zao e. Na anao eo koa zao dia mampalahelo anay mihitsy ary e. Ny jiron'le telefaoninao no amakianao zavatra eo an, dia tena zavatra tsy fahita eran-tany mihitsy zavatra misy eto amintsika zao. Itsika tsy afaka manao depannage an. Ny groupe nividintsika ato tsy mandeha, groupe vaovao nividiana an-tapitrisany. tsy mandeha dia mahagaga mihitsy izany ny nividianan'ny groupe izao hitsaraka amin'ny depandriantsika. Ny mpitondra fanjakana telo volana no hanao teo hoe jirama milamina, tsy haiko le telo volana ve telo taona fa aleo mividy avion toy izay manao jirama dia mampalahelo izay zavatra izay ka aleo a reporter-tsika eo rahampitso na afaka ampitso izay mampety azy no atao d'autant plus zahay a manana programme hafa programme folo efa programmer-o ao a amin'ny 12 zahay fa misy zavatra hafa koa atao. Misaotra anao député, misaotra député. Présidente ary manatitra ny arahaba ho antsika namana sy ny vahiny. Amiko aloha angambany a, tsy fotoana fanomezan-tsiny ny fitondrana izao na ny inona fa ny ataontsika efa nisy ny fanazavana nentin-dRamatoa Filoha teo hoe ny secteur ety no no tsy nitapaka ilay jiro ka Ny haizina, fiasana amin'ny haizina tsy midika hoe tsy ifankarenesana fa vava no miteny fa tsy ny manina. Za zao mahita ny ery aoriana ery manao akanjo mainty ry manao anona hitako daholo le endrika eto fa ny angatahana amin'le vahiny raha hanao intervention zareo dia miteny mafy fotsiny mba tsy hiverenana satria programme efa misy hafa indray ka toy ny fiasantsika ramatoa filoha atao tsangan-tanana le izy dia izay lanintsika rehetra Fa raha ozy ny rehetra hoe ravaina le izy androany dia mody koa zahay. Fa raha ozy ny rehetra hoe atao le izy androany dia mijanona izay miatrika. Misaotra tompoko. Fanapahan-kevitra re. Iza ary no manaiky ny hanaovana anazy, hanohizana ny fandaharam-potoanantsika izao? Cinq, six. Iza no miteny hoe ahemotra ny fotoana? Diso e! Diso le huit e! Oviana indray no ahemotsika izy rahampitso sa rahafatrapitso ary? Zay efa manana programme rahampitso e. Verina koa zay. Efa lany aby tsika androany. Tsika fotsiny zany apetrakintsika ao amin'ny tableau ao. Dia lana tsika fotoana manaraka. Efa lany aby ve tsika Efa manana programme rahampitso dia efa tsy.